Samy manana nofinofy avokoa ny olombelona tsirairay avy. Samy manana faniriana. Ny sasany aza tsy tokana ny faniriany fa maro be. Ary tsy kely fa goavana. Saingy ny dingana ahatanteraka ny faniriana no betsaka amintsika no tsy mahalala. Na mahalala fa tsy sahy, misy tahotra ao anaty, misy tsy fahalalana, misy zavatra izay tsy ampy ary ny tena matetika mitranga ary dia manana tanjona ihany tsika manana nofinofy fa ankinintsika amin'ny olon-kafa ny nofinofintsika, ankinintsika amin'ny ray aman-drenintsika, ankinintsika amin'ny mpampiasa antsika ary ny tena loza ary dia ankinintsika samirery amin'Andriamanitra ny nofinofintsika. Ho azavaiko aminao hoe nanahoana nahatanteraka ny nofinofiko amin'ny conférence izay anasako anao amin'ny fahavolon'ny volana novambra. Fahafolon'ny volana novambra, vonjivonjeo ny karatra fa voafetra ny toerana.